Miaraba tompoko vavy, miaraba tompoko lahy. Tonga eto amin'lohanany mpampinoana tsara indray ankehitriny. Tsy iza moa fa Rabesato no anarako. Araka ireny fampinoana tsara izay nataoko teo aloha dia nilaza ny civilisation arabo ary nanambara ny civilisation anglisy. Ny indray ankehitriny dia mba manambara ny civilisation frantsay. Civilisation frantsay dia nandalo teto amintsika nandritry ny fananjanahantany izay nianatra teto amintsika teto amin'ny tany sy ny firenena. Zany nefany a tsy nanakana ny zavatra androso sy ny zavatra mizotra ao amin'ny taona sy ny zavamaro samihafa. Ankehitriny tsika dia efa 80 taona zao no atserovantsika ny fahafahana sy ny fahaleovantena amin'izany. Nefany a ny civilisation dia narahantsika ary mbola narahantsika hatramin'izao. Marina fa nisy fandrosoana maro samihafa tamin'ny civilisation frantsay, nefa kosa dia tena hita fa nentina nanoteny ny malagasy atsika izany zavatra zany. Satria ny andro tamin'ny voatantarako tamin'ny civilisation anglisy izay tonga taloha teto Madagasikara dia sarotra tamin'ny frantsay mahitsy nampiodina ny malagasy hiteny amin'ny teny frantsay. Dia nikariko lalana maro samihafa izy, tsy hitan'izay tokony atao amin'ny lafiny rehetra. Dia inona no nataony izy ianao? Naporosiany malagasy nanao tafo fanitso satria ny tafo bozaka dia tena milamina tsara mihitsy raha araky ny fandehany sy mijery azavaiko aminao zany. Raha mijerytsika dia teto an-drenivohitra sy ny toerana lehibe rehetra dia naporosy hanao tafo fanitso. Ka rehefa tonga ny tafo fanitso dia rehefa avy ny orana popoka ny tafo fanitso. Ary rehefa mipopoka ny tafo fanitso dia miantra ny anatin'ny loha sy ny saina le izy. Tsika tsy mahatsapa fa tsika fa hoe ihany nefa teny zany mihitsy. Dia rehefa voatra n'le tafo fanitso mipopoka ny orana, rehefa tonga ny hafanana nefa dia mafana be, rehefa tonga ny atsika dia mangatsika be. Dia zany niaritsika teto amin'ny tany sy ny fiantsika. Ary rehefa tonga n'izy dia nanjary niova ny toe-tsain'le malagasy, indrindra fa ny toe-tsain'le nahita fianarana sy teto amin'ny voatany satria ohatrany taitaitra. Ary raha mandinika sy mijery nareo fa ny olona tao amin'ny renivohitra dia ohatrany taitaitra tambaboatra zany indraindray. Fa le olona avy any ambanivohitra satria amin'le tafo bozaka tsy mandrehany zany mipaipaiky zany, tsy mandrehany zany mafanana sy ny zavamaro samby hany dia milamina. Ary hitanao angamba fa milamina tokoa ny olona avy any ambanivohitra. Ary rehefa tonga ny fisehoan'izany zavatra zany dia nampidiriny moramora ny fanalana ny teny gasy tamin'ny malagasy. Dia tafiditra koa moa zany satria nahoana tokoa fa ny gasy nampianariny ny gasy amin'ny teny frantsay. Ary tena ny gasy amin'izany dia faly sy finaritra ery mahita hoe ka miaraka amin'ny voazaha tsika ka zao tsika. Nefa zao ny gasy tsy nahatsiaro ny tenany akory. Ary ny tena mahagaga sy mahatalantsy nataoko dia izao na itsika malagasy ary dia nanjary niova miala tamin'le fahaizana amin'le teny malagasy teny anglisy fa mifatoka nanjary tamin'ny teny frantsay. Ary nefa ny zavatra mahagaga sy mahatalantsy nianatra teny frantsay kika dia nampianarina ho mpiasa fa tsy mba nampianarina ho mpampiasa. Ho azavaiko aminao ngamba fa hitanao tsara ny fandehan'izany zavatra zany satria nahoana raha dinihina sy nijerevana amin'ny fomba fijery sy saina malagasy ny frantsay dia niara-mosala tamintsika, niara-niaina tamintsika. Dia araka ny fahitantsika dia hoe tena tiatsika izy satria olona tsy mifangaro, tsy mba manavakavaka takan'ny anglisy. Miaraka taminao izy nefa nitakan'ny asa angamba raha hitanao takan'ny horita le biby any anaty ranomasina. Maminy izy mitory fitiavana nefa ny ratrony ihany. Dia anisan'izany ny tena fahavoatrasika tamin'ny tena civilisation izay hitantsika ankehitriny. Avy eo ary rehefa tonga le toe-tsaina mitsambikimbikina sy ianina rehetra dia moramora taminy nampiditra antsika malagasy amin'ny teny frantsay. Ary hatramintsika amin'ny teny zao azy dia tsy mahafeny teny gasy tsika fa tsy maintsy mifangaro teny frantsay kely. Zavatra mahagaga sy mahatalanjona nefa amin'izao tsika teny zao be dia be miaza hoe zao ny frantsay tsy tokony atao zao frantsay. Marina zany nefa kosa oko fantatsika tompoko fa raha ohatra tsika ny androso dia voalohany indrindra aloha mitana ny maizy atsika fa tsy manidika ny olona. Fa ny olona rehetra dia samy mitady ny tombontsoany daholo. Zay ny tombontsoan'ny frantsay zay. Anjaratsika mba mieritreritra
zazatsika mandinika tokony elatsika am'izany zavatra zany. Tsara mahita toko raha mijery mahita nyreto fandeha ny fiainantsika am'izao fotoana zao de tena mampalahelo sy mahagaga mihitsy mampifangaro amin'ny zavatra tokony fangaro. Betsaka miady hevitra hoe inona ny tokony arahana ny frantsay, inona ny tokony nefa n'izy miteny frantsay tompoko. Ahoana moa zany? Izy mifangaro am'le teny frantsay, miteny amin'ny radio izy petsipetsiny ry miteny amin'ny gasy de aveo ndray miteny frantsay mifangaro mitenenany azy. De mba ahoana moa zany? Miveriny tsika am'le civilisation frantsay. Civilisation frantsay de nampianarina atsika, ary nampianarina atsika nefany nampianarina atsika ho mpiasa fa tsy mampiasa. Manamarina an'izany tompoko raha jerevanytsika eto Madagasikara raha mianatra any ampianarana vao teraka tsika de mianatra teny frantsay 80 taona mihoatra mbola tsy mahafehy ny teny frantsay ihany. Nefa zany fampianarana zany de mandritry ny andro iainana. Nefa ny any am'zareo vazaha tompoko ny fampianarana teny frantsay 3 volana de mahavita azy. Zany 3 volana zany misy tantaran'olona mpianakavy efa mianaka mananjanaka lahy sy vavy. Io ny tantara lazany azy de mahavita ny fitantarana an'io amin'ny toerana misy azy de voalaza ao daholo ny fomba fianarana rehetra amin'ny teny frantsay. 3 volana fa itsika malagasy kosa tompoko 80 taona 20 taona mbola tsy mahafehy ny teny. Ary ny tena mahagaga sy mampalahelo ary ny fampianarana eto amitsika de manaraka an'izany fiteniny zavatra tahaka an'izany de tena mampalahelo mihitsy tompoko.